Efa akaiky ny fetin'ny noely sy nizara hafaliana ho an'ireo mpianatra eo anivon'ny EPP hetsy Behoririka ary ireo ankizy mpianatra ao amin'ny kilasy fahenina sy fahadimy eo anivon'ny Ief Aceem tafiditra indrindra ao anatin'ny fitaizana sy ny fanabiazana ireto ankizy ireto moa ny fifampizarana tahaka izao. De tonga nizara hafaliana tamin'ireo mpianatra ao anivon'ny EPP hetsy Behoririka nisy Ief Aceem tamin'ny alalan'ny fanolorana fitaovam-pianarana vatomamy ary biscuit. Tafiditra ihany koa ao anatin'ny fitaizanareo ankizy mpianatra avy eo amin'ny Ief Aceem izao hetsika izao araka ny fanazavana nomenanay. Ny sekolin'ny Ief Aceem no amin'izao andron'ny fankalazana ny nahaterahan'ny Kristy izao dia manome lohahevitra hoe noely mpifaliana. Ny fifaliana zany tsy fitinina fa zaraina amin'ny rehetra, ka ho anay a dia anisan'ny fanabeazana zany ary faindohan-draha raha mihitsina ny fitarihana amin'ny lalina tokony zorona amin'ny mpianatra. Dia ny fanao a dia manolotra fanomezana mariky ny hafaliana zany. Dia araka ny fitenintsika moa hoe la zaro amin'ny lalina tokony zorona ny mpianatra, ka tsy mpianatra fotsiny ireo anay a fa taranaka malagasy. Ary inona moa zany hoe taranaka vanona zany a? Dia teny izao izy dia efa mandray andraikitra mahatsapa fa ilaina ny fizarana fahasoavana izay ananana fa tsy fitinina samyvery. Ankizy manodidina ny 30 avy amin'ny kilasy fahaenina sy fahadimy no nandray anjara nandritra ity hetsika ity. Atsoatsy kosa dia ireo ankizy hatramin'ny kilasy famaranana avy eo amin'ny Ief Aceem no hanatanteraka asam-piarahamonina toy izao ary ireo zokiolona no omena tombontsoa amin'izany araka ny fanazavana nomenanay.